Vatsimpana entin'ny pasteur Ratsianarivo Lea. Vavakintsika tompoko, ry tomponay sy mpanjakanay, ataonay ahoana ny tsy saotra sy tsy hanome voninahitra ny anaranao amin'izao maraina izao. Mankasitraka indrindra izahay tsiraray avy, nomenao tombon'androm-pahavelomana. Tonga Jesosy ny fotoana izay andraisanay ny vatsim-panavy aminao koa haidino amin'ny tsiraray avy izay mihaino izao teninao izao, ny fanahinao masina mba hanazava, hitahiry, haizanay koa mampiatra izany teninao izany eo amin'ny fiainanay. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo, ilay Andriamanitra tonga nofo teto amin'izao tontolo izao no hanaovanay sy hanatanterahana izany vavaka izany. Aleluia. Amen. Ry malala rehetra amin'ny Tompo, manonina ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra iray sy Jesosy Kristy Tompo, ary ny fampiraisana ny fanahy masina ho amintsika tsiraray avy. Ampitiavana mandrakariva no ahafahako miatrano amin'ny tokantranontsika amin'ny alalan'izao vatsim-panahy izao. Ny tenin'Andriamanitra izay anorenantsika ny vatsim-panahy dia amin'ny filazoan-tsaran'ny Marka, toko 7, andininy 7:20 hatramin'ny 7:20. Marc, chapitre 9, verset 14 à 27. Rehefa hitantsika dia vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho ny tonga teo amin'ny mpianatra izy, dia nahita vahoaka betsaka manodidina azy sy ny mpanoratan-dalàna niady hevitra taminy. Ary niaraka tamin'izay noho nahita azy ny vahoaka rehetra dia talanjona ka niazakazaka nanantona sy niarahaba azy. Ary izy nanontany azy hoe, inona no iadinareo hevitra amin'ireto? Ary ny anankiray tamin'ny vahoaka namalaka nanao hoe, mpampianatra, netiko ety aminao ny zanako lahy izay azo mpanahy moana. Ary na aiza no azahoany azy, dia ampinjinjiriny izy ary mandoha-volo dia mikitro nify sady valaka dia valaka. Ary niteny tamin'ny mpianatra aho mba hamoaka izany fa tsy hainy. Fa Jesosy namaly azy hoe, ry taranaka tsy mino, mandra-pahoviana no hitoerako aminareo, mandra-pahoviana no andeferako aminareo. Eto ety amiko izy. Dia nentiny teo aminy izy, fa noho nahitan'i Jesosy izy dia nampifanitsitolany ny tenany, niaraka tamin'izay ny fanahy. Dia lavo tamin'ny tany izy sady nitsikasikasikasina sy nandoha-vory. Ary Jesosy nanontany andrainy hoe, hoatrinona izay no nahatongavany izao taminy? Ary hoy izy, hatry ny fony izy mbola zaza, ary nazerany matetika tao anaty afo sy tao anaty rano izy, hamonoany azy, fa raha mba misy ainao, dia mamindrafo aminay, ka vonjeo izahay. Fa hoy Jesosy taminy, hainao hoe, ny zavatra rehetra dia hainy mino. Ary niaraka tamin'izay dia niantso ny raindra zazalahy ka nanao hoe, mino aho, vonjeo aho ho afaka amin'ny tsy finoko. Ary noho nihitany Jesosy fa niazakazaka nanantona azy ny vahoaka, dia niteny mafy ny fanahy maloto izy, ka nanao taminy hoe, ry fanahy moana sy marenina, izao mandidy anao, mivoa aminy, ka aza miditra ao anatiny intsony. Ary rehefa ninananana izy sady nampifanitsitona ny mafy ilay zazalahy, dia nivoaka taminy ary efa toy ny maty, ka dia nataony maro hoe maty. Fa Jesosy nandray ny tanany ka nanarina azy dia nitsangana izy. Amen. Izany tenin'Andriamanitra izany no andeha hidirantsika indray ny toy an'ilay lohahevitra sy lohateny vatsim-panahy hita amin'ny herinandro hoe Jesosy sy ny ray aman-dreny. Jesosy sy ny ray aman-dreny. Hitantsika tsara tamin'ny tantara izay novonakintsika teto, fa tantara n'ilay zaza iray izay tratran'ny fanahy moana sy marenina, nanomboka tamin'ny fahazazany. Ary io zaza izay azo ny fanahy maloto io na azo ny devoly, hoy isika, dia noentin'ity raim-pianakaviana rainy izay niteraka azy teo anatrehan'i Jesosy. Efa nisy fotoana izay
Nitondran'ity rain'ity teo anatrehan'ny mpianatra Jesosy kanefa tsy tanteraka ny fanasitranana. Rehefa tonga teo amin'ny Jesosy ity raim-pianakaviana dia nanontany rainy ary nanady ady hoe inona moa no zavatra mahazo ity zanakao ity. Dia namaly ilay rainy nilaza hoe misy fanahy mona sy marenina ity zanako ity ary dia mitady ny hamono sy hanapitra ny ainy ity zaza ity. Dia niangavy sy ny talao tamin'i Jesosy ity rain'ity hoe raha mba misy azonao atao re Jesosy dia mba ampio aho. Dia namaly Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta nanambara mazava tsara hoe hainao ve? Dia hoy Jesosy hoe ny zavatra rehetra dia hainy mino. Ary dia niaraka tamin'izay rehefa narehan izay tenin'i Jesosy izay ity rain'ity zazalahy ity dia nilaza sy nanambara hoe mino aho, vonjeo aho ho afaka amin'ny tsy finoako. Hitantsika teny amin'ny fiafaran'ny tantara fa sitrana ilay zaza izay noentina teo anatrehan'i Jesosy, na dia teo amin'ny fiafaran'ny tantara alohan'ny fiafaran'ny tantara aza dia mbola nanao sarinady toa hoe maty tsy nihetsika intsony ilay zazalahy, ilay zaza izay noentina teo anatrehan'i Jesosy. Dia nieritreritra ny vahoaka sy ireo mpianatra izay nijery teo hoe maty, kanefa noho ny avy eo niraisin'i Jesosy ny tanan'ilay zazalahy dia natsangany ary dia natolo-ny andrainy ka velona koa. Inona moa no ifandraisan'izany amin'ny lohahevitra izay mpanjintsika teo an'ilay lohahevitra hoe Jesosy ny ray aman-dreny? Mitodika amintsika ray aman-dreny koa ny tenin'Andriamanitra amin'ity andro anio ity. Indrindra ianareo raim-pianakaviana, satria hitantsika mazava tsara fa raim-pianakaviana no nitondra ity zanan'lahy ity eo anatrehan'i Jesosy. Ianareo mpianakaviana, ianareo raim-pianakaviana dia misy adidy aman'andraikitra izay takin'i Jesosy tokony ho tanterahana ary tsy maintsy tanterahan'ny raim-pianakaviana izay milaza fa kristianina tokoa, raim-pianakaviana izay milaza fa manara-dia tokoa any Jesosy Kristy Tompo. Ary hitan'i Jesosy tsara ny toe-po sy toe-panahin'ilay raim-pianakaviana teto fa nisy ny tsy finoana. Ary rehefa nisy ny tsy finoana, izany hoe ilay tsy finoana raha tena ho hazavaintsika dia ny tena tian'i Jesosy ho lazaina dia misy ny incrédulité tao anatin'ity raim-pianakaviana ity. Ary dia mitodika koa amin'ny raim-pianakaviana kristianina rehetrarehetra ny Tompo androany hoe ry raim-pianakaviana kristianina rehetrarehetra aoka hajahatra ny incrédulité izay tafatoetra ao anatinareo raim-pianakaviana, satria anisan'ny fanehoana sy fanambarana izany fa tsy mino ny fahefan'i Jesosy ianareo raim-pianakaviana. Ary indrindra koa ny tenin'Andriamanitra dia manambara hoe aoka ny lehilahy rehetra dia hanandra-tanana hiantso hidera ny anaran'Andriamanitra, hangataka amin'Andriamanitra ray. Moa ve ny raim-pianakaviana tsiraray avy na vita nangataka teo anatrehan'Andriamanitra ray, na vita ny antoraka sy nandadilady teo anatrehan'i Jesosy Kristy Tompo, nitondra ny tenanareo raim-pianakaviana voalohany indrindra aloha mba hino sy hatoky ary hanara-dia marina an' Jesosy Kristy Tompo ianareo ary hanaiky amin'ny vavanareo fa Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta no mandidy sy manapaka ny fiainanareo. Ny faharoa manarakarak'izay dia misy ny fitondran-tena izay takin'ny Tompo araka ny tenin'Andriamanitra hoe ny lahy no lohan'ny vavy
ary ny lahy no lohan'ny fianakaviana. Ianareo ray mpianakaviana no tompon'andraikitra voalohany napetraky ny tenin'Andriamanitra andidy sy anapaka eo anivon'ny ankonana. Koa moa ve no raisinareo sy ny toetra ianareo ray mpianakaviana eo amin'ny toerana izay nametrahan'ilay tompony fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany anareo. Raha tsy tanteraka izay dia manasa antsika ray mpianakaviana rehetra mba handeha ifona, ibaboka, andadilady eo anatrehan'ny tompo ka iverenanareo indray handray izany toerana sy andraikitra izay nampandrany Jesosy Kristy tompo anareo izany. Ny fantelo manarakaraka izay dia miteny sy manambara eto ny tenin'Andriamanitra fa ianareo ray mpianakaviana no takiny ny tenin'Andriamanitra voalohany hitondra eo anatrehan'i Jesosy Kristy tompo ireo taranaka, ireo zanaka izay nasain'i Jesosy Kristy tompo ho adidy aman'andraikitrareo eo anivon'ny tokantrano tsiraray avy. Maro ny aretina izay mahazo ireo taranaka napetraky ny tompo eo ambany fiadidin'ny ray mpianakaviana voalohany indrindra. Misy ny fanahy mona, misy ny fanahy marenina. Ary izay fanahy mona sy marenina izay tsy hoe tena en réalité mety fisiony sy fitranga ao, fa fomba maro samihafa ny sehoany izany fanahy mona sy marenina izany eo anivon'ny taranaka tsiraray avy. Anjarantsika ray mpianakaviana, anjaranareo ray mpianakaviana no mijery hoe inona no zavatra mamatotra ireo taranaka ireo. Fa aza vela hampaorian'ny devoly ireo taranaka ireo. Aza vela hampinjinjiriny sy ho baikolon'ilay fanahy ratsy ka hitarika an'ireo zazareo ho amin'ny fahafatesana. Fa androan'ny tompo dia manasa anareo ray mpianakaviana mba hitondra ireo taranaka ireo tsiraray avy eo anatrehan'i Jesosy, mba azahoan'izy ireo ny fahasitranana, azahoan'ireo taranaka ireo fahavelomana. Miandry ny ray mpianakaviana tsiraray avy ara ny tompo mba hitondra ireo taranany tsiraray avy eo anatrehan'i Jesosy amin'ny alalan'ny vavaka tsy mitsahatra. Ary na dia mety misy ara ny mety ho endrim-pahafatesana dia matoki fa Jesosy Kristy tompo efa manolotra ny tanany ho an'ireo mpianakaviana tsiraray avy. Raiso ilay tanan'i Jesosy Kristy tompo nofatsiana teo ambony hazo fijaliana, azahoanareo ray mpianakaviana rehetra hery ka hanangananareo indray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo avy any Nazareta ireo taranaka ireo mba ho tena taranaka vanina, tena taranaka ho velona ka hanaraka tokoa sy hanompo any Jesosy Kristy tompo avy any Nazareta. Ivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra ray zanaka ary fanahy masino, misaotra anao izay amin'ity andro an'ity, nanomezanao ohatra tsara ho anay tsiraray avy, fa mila manantona anao izahay, mila mitondra eo anatrehanao ireo taranakay izay tratran'ny fanahy mona sy marenina kanefa miseho amin'ny endrika maro samihafa. Ary nanamafy mazava tsara ianao sy mitodika amin'ireo ray mpianakaviana tsiraray avy tahaka ny nataon'ity ray mpianakaviana ity izay nitondra ity zanany lahy teo anatrehan'i Jesosy nitady fanasitranana. Ary hitanao tsara Jesosy ny incrédulité izay nahazo ny ray mpianakaviana satria maro ny zavatra ny famafao teo anatrehany. Androany ianao Jesosy dia manasa ny ray mpianakaviana tsiraray avy hiantoraka aminao ary dia mitondra ambavaka sy mifona mibaboka eo anatrehanao zahay Jesosy ho an'ireo ray mpianakaviana rehetra tsy nahatanteraka ny adidy aman'andraikitrany, ho an'ireo ray mpianakaviana rehetra izay tsy nandray ny toerana amin'ny mahaloha-mpianakaviana azy sy solo-tenanao eo anivon'ny ankonana. Ary indrindrandrindra Jesosy mba ho tena ray mpianakaviana hanana tahotra anao, ray mpianakaviana tena hahay hanandra-tanana sy hiakohaka eo anatrehanao ny ray mpianakaviana tsiraray avy
izay maheno sy mandrea izao vatsim-panahy izao. Tafio ny herin'ny fanainao masina ary Jesosy ny raim-pianakaviana tsiraray avy mba hahaizany mandray ny tananao Jesosy hifampitantana aminao ka azahoany raim-pianakaviana tsiraray avy hanantona anao sy hitondra ireo taranany eo anatrehanao mba azahoany ireo taranany fahavelomana ara-panahy, ara-tsaina, ara-batana. Dia ho anao ry rainay, lay mpahary anay, ny dera sy ny azarany voninahitra mandrakizay fa ny herim-panahy, ny herim-po, herin-tsaina anafinao hery ho an'ny raim-pianakaviana tsiraray avy ary tsy ho adino koa ny renim-pianakaviana. Raiso ny tsodrano avy amin'ny Jesosy Kristy Tompo manao hoe aza matahotra, aza mierikerika foana fa taranaka voafidy anareo ho fitondrana ny anarako. Manao kosa ilay mipetraka eo ambony seza fiandrianana sy ny zanak'ondry, ny dera sy ny haja ary ny voninahitra mandrakizay. Aleloia, amen. Mbola hitoy izao loha hevitra izao amin'ny manaraka indray iresakantsika momba ny Jesosy sy ny renim-pianakaviana. Mahiresa raim-pianakaviana rehetra.